Misy ny metraka sakana tamina vato sports, nodorana na lonan'ny makrobe horirika, taorian'ny fionandreo pomba ny marika Ravalomanana niaraka tamin'ny mpitarika ny Ankolafy sy Dr Jean-Louis Robinson androany tokony tamin'ny telora latsaka fahefany. Nisy namaky ny efitrano fametrahana bala na soute amunition amin'ny bany vato manodidina ny 4,000 ireo bala tsy tapopoka tao amin'io efitra io raha ny vaovao voaray. Olona roa ny maty ary olona iray hafa tsy tapopoka hatramin'izao, tafiakatra maherin'ny 100 ireo trabony vokatry ny fandalovan'ny andro ratsy Daily Way. Nofoanana ny fanomezana avansa ho an'ireo mpiasa tamin'ity volana janoary ity ho an'ireo orinasa tsy miankina sasantsasany. Efa nisy mantsy ny fanomezana 350 volana fanampiny tamin'ny faran'ny taona teo sy ny fanomezana tambiny ihany koa ho an'ireo mpiasa ka io no nanafoanana io fanomezana avansa io. Miaramisika rehetra manaraka ny fampalalam-baovao amin'ny alin'ny sabotsy 8 ny volana janoary izao. Asaina ianareo hijanona iaraka aminay hatramin'ny farany ary hanaraka ihany koa ity vaovaontsika ity. Ny lafin'ny politika avy hatrany no anomboana izany. Efa nisy ny paikajy napetraka hiarovana ny safidin'ny Malagasy hoy Dr Jean-Louis Robinson androany tamin'ireo mpomba azy sy ny mpanaradian'ny marika Ravalomanana nandritra ny fidinany teny amin'ny makrobe horirika. Tokony ahandry kely noho izany ireo mpomba azy raha ny kabary izay nataony. Taorian'ny hetsika dia nisy nametraka sakana tamina vato sy baoritra izay nidorana nanoloanany makrobe horirika teny. Nanatrika izany ihany koa Mirindra Andrimilola sy Joel Ranjatoarelo. Nangataka ny idina an-dalambe androany ireo mpanaradia marika Ravalomanana nandritra ny fihaonan'izy ireo niaraka tamin'ny tarika ny Ankolafy sy ny Dr Jean-Louis Robinson. Tsy mbola fotoana ny fidinana an-dalambe anefa izao hoy ny Dr Jean-Louis Robinson. Mitetika aby no ampiasaina fa tsy alefany amin'ny abatoara fabisy mercenaire 10 amin'izao fotoana izao miandry atsika ary tsy maikamaika amin'izany tsika fa zava-dehibe azotsika ty ampelatanana io fahefana io maharitra lazolazo fetsa tsy maharitra. Efa noentin'ny Ankolafy Ravalomanana sy ny Dr Jean-Louis Robinson manoloana ny fitsarana iraisam-pirenena ihany koa ny raharaha labato hiatrahan'izy ireo. Efa napetraka ihany koa ny komite miaro ny safidim-bahoaka manerana ny Madagasikara ary eo amin'ny makrobe horirika ny fibetoerany. Mitaky ny hamerenana ny marika Ravalomanana eto Madagasikara ihany koa ireo mpomba azy taoriany nanatanterana ny fifidianana araka ny voarakitry ny soridalana. Isaky ny roandro ny fihaonana ny makrobe horirika manomboka androany hoy hatrany Dr Jean-Louis Robinson. Nisy tamin'ireo olona tonga teny amin'ny makro no tsy nanaiky ny baikondreo mpitarika ny Ankolafy ary nanapa-kevitra ny hametraka sakana amin'ny arabe manoloana ny makrobe horirika. Nandoro baoritra sy nametraka vato izy ireo tamin'izany. Avy hatrany teny soron'ireo mpitandro ny filaminana ny vezivezy teny an-toerana ny sakana ary nipetraka manoloana ny makrobe horirika ireo mpitandro ny filaminana. Mbola nisy aina anefa ireo saika hametraka sakana saingy nisory ny mpitandro ny filaminana hatrany izany. Mbola amin'izay vaovao politika izay ihany tsy afaka manendry prime ministra ny solombava tsy mbahoaka tsy miankina na dia maro anisa azy ao anatin'ny antenimiram-pirenena hoy Eric Rakotoarsoa tsy manana fotokevitra iombonana no sady tsy mitovy ny fandaharana asan'ireo solombava tsy miankina ireo ka tsy afaka mivondrona. Afaka mihitra anatin'ny vondrona politika mitovitovy jery aminy kosa nefa izy ireo hampifandanja ny fisiny raha ny fanazavana nomeny Eric Rakotoarsoa hatrany arahantsika izay eo amin'ny mikro ny Antralararisoa sy Omega Ranefson. Atao hoe vondrona parlementaira dia taratry ny antoko politika eo anivon'ny antenimiera-pirenena. Zany hoe ny mpikambana ny olom-boafidy amin'ny antoko iray no mitambatra amina vondrona parlementaira iray. Dia zay zany manahirana amin'ry zareo hoe tsy miankina satria izy zany tsy avy amin'ny antoko a dia mivondrona amin'izao satria le
Le vondrona parlementaire koa nge vondrona amina programa politika anatokiray a tofrena politika miaraka. De zay zany ny olana amin'zareo, zay zany ny lafiny hoe nalo hoe vondrona parlementaire na tsy miankina raha tsy de tena mitombona loatra satria amin'izay le tsy miankina zay nge sampy mandeha ho azy olona mikambakambana fotsiny zany le izy a fa tsisy zavatra hoe irahana. Tsy afaka manendrina manome sosikevitra amin'izay ho Prime Ministra ihany koa ny solombavam-bahoaka tsy miankina raha ny fanazavan'ny professeura Eric Aragoudor Soatrany. Mikasika ny fanendrenan'ny Prime Ministra indray a dia mazava ny lazain'ny lalam-panorenana hoe a antoko politika maronisa na fikambanana antoko politika maronisa no manolotra ny Prime Ministra amin'ny filohan'ny repoblika ho tendrena. Zay zany a zareo tsy miankina moa zany tsy atoko politika zay le safidiny zay a de raha nisy zany raha ampitena mpiarina lalam-panorenana tsy manana zoa na maro nisy ary zareo anolotra na ny Prime Ministra zany hoe nareo hoe zareo tsy miankindreo zany a tokony hiditra amina vondrona parlementaire nantoko ray raha te afaka napa-kevitra zay mihitsy ange le olana mipetraka zany amin'ny akapobeny amin'le resaka hoe tsy miankina eo anivo na ny antenimiera-pirenena na mety hoe any amin'ny antenimieran-doholona satria resaka maro anisa foana ny resaka amin'ny fanapaha-kevitra ao. Fa nisy namaky kosa ny efitrano fametrahana bala na ny soute munition ao amin'ny Banivato manodidina ny 4000 ireo bala tsy tapopoka tao amin'io efitra io raha ny vaovaovao iray ao anatin'ny fanatanterana ny fanadidiana moa ny fanjavonan'ireo bala ireo ny zandary amin'izao fotoana izao. Mbola tsy nisy mihitsy anefa treto ny vaovao nivoaka momba ny fakana ireo bala ireo. Sibelarany Mazava sy Ivra Sata. Atao fisafoana isan-kerinandro ny soute munition ao amin'ny Banivato, 5000 vao hita fananjavona ireo bala atao amin'ny efitra soute munition ao amin'ny Banivato. Mahatratra 4000 eo eo ireo bala nisy nangalatra raha nambaran'ny loharanom-baovao iray. Samy misy larana avokoa ireo bala tsy hita mpiboaka ireo ka entiny mpitandron'ny filaminana karohana ireo bala. Bala ho an'ny Kalachnikov sy ny 9 mm ny ankabeazan'ireo bala ireo raha ny vaovao iray hatrany. Nafarana avy any ivelany avokoa ireo bala ireo efa antaonany maro ary tafiditra ao anatin'ireo antsoina hoe munition de sûreté. Miova isan'andro ny mpiambina ny efitra fametrahana ireo fitaovam-piadiana sarobidy sy saropady ary miaramila itokisana no tsy maintsy miandry izany raha ny vaovaovao iray hatrany. Ao anatin'ny fanatanterana ny fanadihadiana momba ny fanjavonan'ireo bala ireo ny zandary amin'izao fotoana izao. Mbola tsy nisy mihitsy anefa ny vaovao nivoaka momba ny fangalaran'ireo bala ireo amin'izao fotoana izao. Manantsaritra ny fanatanterana ny fanadihadiana ihany koa anefa ny fiovaovan'ny olona miambina ny efitra soute munition raha nambarany teo anivon'ny zandarimaria izay tarika ny fanadihadiana amin'izao fotoana izao. Io maraina io nanao fisafoana teny an-toerana ny zandarimaria avy eo talata maty sy ny fiadanana. Mbola tsy nisy mihitsy anefa treto ny lalana mety hahafantarana ny fangalarana ireo bala ireo. Vaovao ny andro ratsy kosa indray ny faritra Boeny tena voamafy tamin'ny fandalovan'ny Delioe raha ny tatra izay nataony BNGRC olona roa ihany koa ny maty ary olona ray hafa no tsy hita popoka hatramin'izao. Tafakatra maherin'ny efajato kosa ireo trabondra efa miaina ny herin'io andro ratsy io ary any amin'ny 500 kilometatra tsy mandrefa ny Toliarany no misy azy ho an'ity androany hariva ity. Jay Andriamaro sy Omega Ranevzona no mitatitra. Namela taketra tany amin'ny faritra Boeny ny andro ratsy dia lioe ny toetra tatsy amin'ny lakandrany Mozambika. Olona roa no maty vokatry ny fiakaran'ny rano ary iray tsy mbola hita popoka raha nitatitra nataony BNGRC. Olona 850 kosa notrabona sy tsy manan-kialofana. Sekoly roa no rava tao amin'ny faritra Boeny hatrany. Misy ihany koa ireo fokontany izay tsy manana rano fisotro madio intsony noho ny fahatondrahan'ny lava-drano. Fa nefa ny tamin'ny andro ratsy 12 nanantanany Madagasikara i Delioe hatamin'ity taona 2020 ity hoy ny BNGRC. Satria inefatra amin'izao a vao volana janoary tsika amin'ity taona 2014 ity a efa inefatra izao Madagasikara akoatra ny andro ratsy. Akoatra ny andro ratsy ho azy mitondra oram-be sy ny karazany a no efa tandindondoza siklona efatra sahady. Ny voalohany raha tadidinareo le Amara tany amin'ny Oseana Indiana fa ny telo sisa anisan'ny Bedisan, anisan'ny Colin, de misy ny Delioe io a avy aty amin'ny lakandranon'ny Mozambika.
Zany hoe zany a, zay no mahavoadidin'ny ranomasina ny Madagasikara, tsy voatery ho any amin'ny ranomasimbe indiana ihany no ahina hidiran'ny rivotoza fa anaty amin'nylakandrano Mozambika koa ara. Mbola vita ny ratsa mangaika ny BNGRC any amin'ny faritra hatramin'izao ny misana ny fanavotany ireo tradozo tamin'ny andro ratsy deliwera ny fanazavana. Any amin'ny 500 kilometatra tsimandrefa ny tolo arikosa amin'izao no misy ity andro ratsy ity ary efa miena miandalana ny heriny ho ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Mbola voatazona kosa ny loko manga na ny filazana loza manambana ho an'ny faritra tsimandrefana Menabe, Melakiary ny faritra Iboeny. Mety mbola itoy mantsy ny firotsahany oana ka ahina ny fiakarany rano hoy ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Fa tsy maintsy hivoaka amin'ny telo volana voalohany amin'ity taona 2024 ity ny tolobidy iraisam-pirenena mikasika ireo andramena hoy ny ministeran'ny tontolo iainana. Efa eo amin'ny dingan'ny fanomanana ny fanisana ireo tahina andramena sy ny fijerena ireo seranatsambo iaingandreo andramena amin'ny fotoana hamarotana azy mantsy amin'izao fotoana izao. Ny birao manokana misana ny fikirakirana ny tolobidy tsy maintsy ahazo ny fankatoavan'ny sites nefa vao hivoaka amin'ny fomba ofisialin'ny tolobidy mikasika ireo andramena ny ministeran'ny tontolo iainana ny banky iraisam-pirenena no miantoka ny tetibola ampiasaina amin'ny fikarakarana ny tolobidin'ireo andramena ireo. Fanadidiana nataony mamiteny andrembololona eo amin'ny sarin'ny Omegarnetson. Raha nantotanisa tamin'ny volana oktobra 2023, andramena misa 2000 sy 2000 no voakasika amin'ny vantana amin'ny tolobidy. Hitomba nefa io isy io satria voatapa-bolana lasa izay no nahatratrarina andramena misa 8 kamion tany Sava. Bolabolan'andramena narivo ny hafa ihany koa no voatratra ny herinandro lasa teo tany Taolagnaro. Ny tsy mbola fisiny antontany isamarina no tsy maintsy anatanterahana fanisana vaovao. Miankina amin'ny isamarina ireo andramena no amoahana ny tolobidy iraisam-pirenena hoy ny ministeran'ny tontolo iainana. Efa fantatra sy voafaritra ny fotoana amoahana ny tolobidy iraisam-pirenena mikasika ireo andramena saingy tsy azo avoaka izany noho ny mety isy ny fanararaotana amin'ny amoahana aingan'ireo andramena misy na any anaty ala na ireo nafenina. Tsy maintsy mivoaka amin'ny telo volana voalohany ity taona 2024 ity izany hoy ny ministera. Miandry ny fankatoavana amin'ny sites no amoahana io tolobidy io. Tsy maintsy fenoana avokoa mantsy ireo fepetra takiana amin'ny fanatanterana izany. Amin'izao, eo amin'ny dinga ny fanomana ny ireo atoda taratasy mikasika ny fanisana ireo tahirina andramena sy fijerena ireo seranatsambo iaingandreo andramena ny komity manokana misana ny fikirakirana ny tolobidy. Aorian'io, iroso amin'ny fanisana, amin'ny fametana marika, amin'ny fanangonana azy anaty kontenera ary amin'ny fanaterana azy amin'ireo seranatsambo ny komity manokana mialohan'ny amoahana ny tolobidy. Atreto, ny seranatsambo ny Voemara, Sambava, Majanga ary Antalàha no mety aingandreo samby hitondra ireo andramena izay lafo. Rehefa vonona any amin'ireo seranatsambo ireo ka nahazo ny fankatoavan'ny sites vao hivoaka amin'ny fomba ofisialy ny tolobidy araka ny fanazavana. Mbola hisy ny fidinana ifoto no tanterahan'ny sites ny Naramaso ny fanajana ireo fepetra takian'ny tolobidy Atsoatsy hoy ny ministeran'ny tontolo iainana. Atreto, ny banky iraisam-pirenena no miantoka ny tetibola ampiasaina amin'ny fikarakarana ny tolobidin'ireo andramena. Efa nisy kosa ny sampana manokana napetraka isana ny fanaramaso ireo andramena no gazana amin'ny alalan'ny fampiasana fiaramanidina sy sambo ary satelita. Vola 500 tapitrisa euro na manodidina 50 miliara ariary no atolotry ny vondrona eropeana ho an'ny FAO iadiana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara amin'ity taona ity. Ny tapany atsimon'ny nosy no atao laharam-pahamehana amin'io ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo io sy ny fampiasana ireo tetibola ireo izay avy amin'ny vondrona eropeana ho an'ny FAO amin'ny telo volana voalohany amin'ity taona ity moa no anomboka ny fanatanterahana ireo tetikasa momba ny sakafo izay ho tanterahina ny FAO ireo. Andrarara Soary sy Omega Ranefson. Faritra entina any amin'ny tapany atsimo sy ny tapany atsinana eto Madagasikara no azo io fanohanana io. Ireo faritra ireo izay ahitana ny tany tsy fanjarian-tsakafo ambony indrindra amin'izao. Amin'ny telo volana voalohany amin'ity taona ity no natanterahan'ny FAO ireo tetikasa mifandraika amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo araka ny tatitra notanterahany. Afantoka bebe kokoa amin'ny fanatsarana ny vokatry ny tany sy ny fomba fambolena amin'ny fifanaraham-piara-miasa eo amin'ny vondrona eropeana sy ny fandaharana asan'ny firenena mikambana momba ny sakafo na ny FAO miaraka amin'ny vondrona eropeana. Mila miainga ny fotony mantsy ny ady atao amin'ny tsy fanjarian-tsakafo sy ny tsy fahampian-tsakafo eto Madagasikara fa tsy amin'ny alalan'ny fanomezana sakafo mivantana ireo fianakaviana sahirana fotsiny ihany.
tafiditra ao anatin'ny sehatra toanany vodiny eropeana ihany koa ny jono sy ny fiompiana. Amin'ny alalan'ny fampiofanana ny tatsasy ny tokantrano sahirany, momba ny fampiasana ny fomba fambolena efa mivoatra sy ny fisafidianana ny karazana volo tsy mora maty sy mifanaraka amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro no paikady entiny FAO miady amin'ny fahapitsakafo manomboka izao. Anome masom-bolo mora azona tombony sy ho an'ny mpamokatra ihany koa ny FAO. Vola 5.5 tapitrisa euro na manodidina ny 800 tapitrisa sy 7.5 miliara ariary nomen'ny vondrona eropeana ny FAO iadina ny tsifanjarin-tsakafo sy ny tsifahapitsakafo eto Madagasikara amin'ity taona ity. Antombony fampidiran-kevitra tamin'ireo komina ambanivohitra tamin'ny taona 2020 lasa teo, ireo komina nidina teny anivon'ny fokontany mihitsy mantsy ireo tompona andraikitry ny komina nanentana sy nitakehitra tamin'ny taona 2020 iny mba ampiakarana ihany koa izay fidiram-bolan'ny komina izay. Nahatratra 5% ny tahan'ny fandoavan-kevitra tamin'ny taon-dasa raha ho an'ny komina Alasora ho an'ity taona 2020 ity kosa, hanomboka hitaky ny hetra tanin'ny komina ampitombona ny vola miditra ao anatin'ny kitapom-bolan'izy ireo. Fanadihadihana nataony Mamitina Andriambilola sy Omengarana Etsaona. Ny hatsara ny tany fampidiran-kevitra tamin'ny taona 2020 raha oharina tamin'ireo taona lasa hoy ny komina Lasora. Tamin'ny taona 2020 no tsara indrindra ny tany fampidiran-kevitra ho an'ny komina, na tsy mbola mahafa-po azy izany oharina amin'ny isan'ny mpandoetra. No ny faratsi ny tany fandoavan-kevitra hatramin'izay, nanova-paikady ny komina ampirisiana ny mponandoetra. Anisan'izany ny fidina ny fotony nataondreo mpiasan'ny komina amin'ny fitakiana hetra. Nisy paikady napetraka ihany amin'ny nisy an'le hoe caisse mobile zany hoe manao recouvrement aty amin'ny komina aty amin'ny bureau, dia misy koa ny recouvrement mitety ny fokontany. Zany hoe ny bureau fokontany no manao recouvrement le mpiasan'ny komina. Efa voatsinjara zany izay zavatra hoe ty mpiasa reto avy no mandeha midina ny fokontany manao recouvrement ny fokontany. Izay moa tsy midika mihitsy hoe tsisy vola le olona fa arakaraka le fanairanao an'le olona ihany, satria rehefa midina ny fokontany le olona, zay zany tena exemple andraisinay hoe rehefa tena nidina ny fokontany tena betsaka zany recouvrement. Mbola mafisina ny fidinana fotony amin'ny fitakiana hetra ao amin'ity taona 2020 ity. Hanomboka ny fitakiana ny hetra tany kosa ny komina amin'izao raha toa ka tsy nisy izany hatramin'izay. Efa vita mantsy ny ampahany fanisany ireo tany tokony andohetra ho an'ny komina. Efa nalefa ihany koa ny fampafantaran'ireo tompony tany amin'ny fisiny ny hetra tany sy ny vola tokony alohan'izy ireo amin'izany noho ny komina. Noferana 140 isaky ny mety atatoradro ny hetra tany ho an'ny tany tsy misy hozinina ary 300 isaky ny mety atatoradro ho an'ny tany misy hozinina. Raha ny antontany isa nomen'ny komina, misy 8,000 ireo mpandohetra trano ary 200 kosa ireo mpandohetra tany ao amin'ny komina. Fa maro tamin'ireo orinasa tsy miankina kosa ny nanafoana ny fanomezana ny ambony andro ny ampahakarama na ny avance sur salaire tamin'ity volana janoary ity, nosoloana ho ambony andro manokana na avance spesiala izany ahafahan'ireo mpiasa manatsara ny farim-piainan'izy ireo tompona andraikitry ny orinasa iray izay nanaovana fanadihadiana. Afaka mangataka izay sorabola ilaina ny mpiasa ary manefa izany amin'ny karamany mandritra ny taona araka ny fifanarana eo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa. Fanadihadiana ary nangon'ny Mamitina Andriambilola sy Omengarana Etsaona. Alaina tsikelikely amin'ny karaman'ilay mpiasa mandritra ny taona ny avance spesiala alaina amin'izao fiandohan'ny taona izao. Ankoatra ny amaroan'ny mpiasa mangataka izany, mametra ny sorabola azondreo mpiasa mangataka ny fahefan'ny orinasa. Nambaran'ireo tompona andraikitry ny orinasa fa fepetra natao natsarana ny farim-piainan'ireo mpiasa no hanomezana azy ireo ny avance spesiala rehefa fiandohan'ny taona toy izao. Afaka mamena na indroan'ny karamany ary ny azo omena, fa kosany dinihana foana le dosian'olona satria le mpiasa ihany no mizaka an'le izy rafa feo. Iny misy fanarahana amin'ny mpiasa, ohatra ny hoe mandritry ny herintaona izy manalana iny dia alana tsikelikely amin'ny karamany, manjary tsisy ivelomanle mpiasa indray raha ohatra ka tonga dia alaina mivatana amin'le mpiasa indray mandeha le izy. Ankavitsiana ireo orinasa nanome ambony andro ny ampahan-karama ho andro mpiasa tamin'ity volana janoary ity. Vitsy ihany koa nefa ireo nangataka izany raha oharina amin'ny isam-bolana. Noho izany ireo mpiasa nalama mantsy ny fandanian'izy ireo nandritra ny faran'ny taona isoroana ny mety ho fangatahana avansa ireo mpiasa.
Misy amin'ireo orinasa sasany kosa nefa no nisafidy mihitsy ny anafoana ny fanomezana avansy tamin'nyity volana janoary ity. Fandaminana anatiny no nefa fizarany orinasa fankasitrana sy tamin'ny karana mafanampy no andreo mpiasa tamin'ny farany taona teo. Miverina amin'ny nefa ny fanomezana izany amin'ny volana febroary arakaraka ny filandreo mpiasa rano fanazavana. Eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray mampiakatra ny faripahaizan'ny ankizy sy mampisy risipo azy ireo ny fionana mivantana eo amin'ny mpanabe ny mpampianatra sy ny ray aman-dreny mandritra ireny varavarana misokatra na porte ouverte ireny izay tanterahin'ny sekoly mandritra ny fanombohan'ny telo volana faharoa toy izao. Ny androany moa dia nisy tamin'ireo sekoly tsy miankina teto andrenivohitra ary marobe avokoa ireo sekoly tsy miankina izay nanatanteraka izay varavarana misokatra izay ny ray aman-dreny miona amin'ireo mpanabe azy andiniana ihany koa izay ho avin'ny zanany amin'izay fampianarana izay. Fanadihadiana ary nataony Jean-Claude Andriamalala sy Ivra Sata. Amin'io fotoana io mantso ny mpitantana sekoly iray no andrefesana ny lesoka sy ny ezaka vitany mpianatra tsirairay ka ilaina fanatsarana na fanarenana ny tsy fahombiazana nandritra ny telo volana teo aloha. Tsapa hoe ity mpitantana sekoly ity fa maro amin'ireo ray aman-dreny no mihevitra fa rehefa naloany saram-pianarana ara-dalàna izy ireo dia tokony azo vokatra tsara ny an-tsekoly. Tokony hatsapa nefa ireo ray aman-dreny ireo fa ilaina ny fiara-misalama ny fanabeazana ny ankizy fa tsy ahilika any amin'ny mpanabe samy irery ny andraikitra. Misy ihany koa hiatrehany ity mpitantana sekoly ity ireo ray aman-dreny mandrisika ny zanany andingana klasy nefa tsy mety hiteraka vokadratsy amin'ny fianarany ankizy ny tranga toy izany. Andro iray ahafahan'ireo ray aman-dreny mitafa sy mifanakalevitra mpanabe ihany koa ny varavarana misokatra na ny porte ouverte. Eo izany no ahafahana mahita mazava ny lesoka izay tokony arenina ny tsara izay tokony toizana ary indretretra na fiara-miasa izay tokony hisy akaiky dia akaiky eo amin'ny ray aman-dreny sy ny mpianatra ary indretra koa ny mpampianatra mpanabe. Vokatra tena azo mitsainga mivaingana dia ny hoe tao ry ny telo volana voalohany izay nesana dia hita ny jelikina izay tokony hanatsarana ka raisina tsirairay ny mpianatra dia hita nitsy hoe aiza ho aiza ny mety ho lesoka. Ilaina ho ireo ray aman-dreny varavarana misokatra toy izao an'ny sekoly mba hahafahana izy ireo manara-maso akaiky ny fianaran-janany. Afaka mifampiresaka izany ny ray aman-dreny mpianatra amin'ny maîtresse dia afaka mifampilaza ny zavatra tsy mety hoe zavatra hita hoe misy indraindray hoe tsina sy hoe mety foana ny zavatra fa misy izy tsy mety dia mifameno izany ilay izy. Miezaka manokana fotoana mihitsy ireo ray aman-dreny raha te hanaraka akaiky ny fianaran-dreo ankizy. Ny porte ouverte no anararoti ny faneraserana amin'ny mpanabe mivantana mandritra ny fotoam-pianarana fantarana ny momba anjanany any an-tsekoly. Tsara be mihitsy nisy ny porte ouverte ohatran'izao satria ahafahana zany a ty zany ny fotoana ifaneraserana amina ray aman-dreny sy ny zanaka ahafahako zany a manaraka mijery tsara zany a zay zavatra hoe ataony. Saika ny volana janoary no anatanterahan'ireo sekoly ny varavarana misokatra isan-taona. Io no fotoana ahafahana manarina aingana ny lesoka mandritra ny telo volana voalohany iampitana amin'ny telo volana faharoa izay tena hery ny fampianarana. Lafy mavoava kosa indray mbola tsy tonga eo ampilatana mitatitra eto andrenivohitra ireo bus vaovao izay nampanantenainy filohan'ny tetezamita hatramin'izao. Ny volana jona tamin'ny taondasa nefa nolaza fa higadonan'ireo fiara ireo eto Madagasikara nambarany filohan'ny vondrony mitatitra andrenivohitra fa mbola ho tanterana io tetikasa fanafarana bus io ho an'ny mpitatitra saingy nahato aloha noho ny toedrara politika eto amin'ny firenena. Nambarany ihany koa fa ny governemanta hitsangana manaraka eo no hanony fanataterana ny tetikasa matetika asan'ny governemanta azy. Efa tomomana avokoa moa ny fisafidianan'ireo mpitatitra izay ahazo ireo bus ireo ho hiatrany UCTU. Anitra Lalarisoa sy Joel Ranjatoarivelo no nanao ny fanadidiana. Naina omeny bus mahazaka mpandeha efapolisy indray ny bus saika farany filohan'ny tetezamita miaraka amin'ny vondron'ny mpitatitra andrenivohitra ny Chine raha ny vaovaovao iray avy amin'ny filohan'ny UCTU androany. Noho ny bus lehibe tsy mety amin'ny lalana eto andrenivohitra no antony nandraisan'izao fanapaha-kevitra izao ho hiatrany ny vondron'ny mpitatitra andrenivohitra. Raha toaka ny faran'ny volana jona tamin'ny taondasa no nambaran'ny komity misahana ny fanafaran'ireo fiara fitaterana fahatongavan'ireo bus ireo eto Madagasikara dia mbola tsy tanteraka izany hatramin'ny androany. Ny filohan'ny tetezamita no nampanantena ny mpitatitra amin'ny fanomezan'ireo bus ireo sy ny fanamaivanana ny fanefana ny sarany. Nambaran'ny filohan'ny UCTU fa tsy najanona akory tetikasa io fa nampandeferina aloha noho ny toetra raha politika misy eto amin'ny firenena
toy ny fanatanterahana ny fifidianana. Voaingana ny nisy ny fampiresahana teo amin'ny filohan'ny tetezamita sy ny komita mikarakara ny fanafaran'ireo fiara ireo raha ny nambarany UCTU hatrany. Miandry ny fitsanganan'ny governemanta manaraka eo ny fanohizana ny tetikasa araka ny fanazavany ny filohan'ny vondry ny mpitatitra andrenivohitra hatrany. No amafisiny fefatetikasan'ny governemanta ny fanafarana bus ka tsy maintsy tohizana izay governemanta tafatsangana eo. Lazainy koa ny filohan'ny UCTU fefa vita amin'izao ny fifantenan'ireo mpitatitra azo ireo bus nafarana. Miisa 500 izy ireo. Efa vonona ihany koa ny atao tantaratasy rehetra ilaina amin'ny fanafaran'ireo fiara fitateram-bahoaka ireo. Alohan'ireo mpitatitra nanao fangatahana tsy kelikely ny saran'ireo bus rehefa migadona eto Madagasikara ireo fiara. Tsy mbola nisy aloha hatreto ny fakana vola tamin'ireo mpitatitra nanao fangatahana hoy hatrany ny UCTU. Iny ihany koa no entsika mamarina ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao isaorana ianareo nanaraka anay hatramin'ny farany. Azadonoana fa mbola hiaraka amin'ny fiamika raha ndre mbola azava hatrany isika tany mendrika olovana izay tsy lavitra fa etsy alasora ihany izy hitondra amintsika ihany koa izay ny aty aminay izay rehetra kosa dia mametraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray isaorana ihany koa ireo teknisiana izay nampita ny sary sy ny feo tany antokantranontsika tsirairay avy tany. Velomaro tompo.